Tsy manaiky ny fangatahany antoko politika ny teo anivon'ny Ceni mba hahafahana mijery sy manara maso ny registra nasionaly ny lesim-pifidianana. Ko angamba fa malalaka kosa ny fizerenany lista ny an'ny Ceni efa mivoaka any amin'ny site web-n'ny Ceni ny an'ny registra nasionaly sa tsy mahita ve ianareo? Voalaza ny 50% amin'ny lalàna mifehy ny fifidianana nefa ny fahafahan'ny antoko politika misitraka izany. Adidin'ny antoko politika izay mahatsiaro manana andraikitra amin'ny sin'ny fifidianana madio sy mangarahara ary kendrery eto amin'ny firenena no mijery izany. Antony nahatonga teo anivon'ny antoko malagasy miaramienga nanatitra taratasy fangatahana teny anivon'ny Ceni ny herinandro lasa teo. Tamin'ny alatsinainy no niandrasana ny valiny izany, saingy ratsaivina, nanambarany teo anivon'ny Ceni fa ny biraomaritra izay nivory androany no andinika sy hanapaka izany, ka izao fikatonana sy fiasana samirery tahaka ny mahazatra azy izao no fanapa-kevitra noraisin'ny Ceni androany. Ny ao amin'ny tranokala izay tsy mazava ary tsy feno ihany koa ahafahana hitarafana ny mahamangarahara ny lisitra sy ny fikirakirana azy. Mampametra-panontaniana no mahatonga ity vao mera mahaleo tena misanany fifidianana ity andray izao fanapa-kevitra izao. Fomba fiasa sy fanapaha-kevitra samirery izay efa tsikaritra hatrany am-boalohany ary nitarika tsy fahatombanana manodidina ny fikirakirana ny fifidianana saingy izao inina toizana izao indray. Mametra-panontaniana manoloana izany ny mpanara-bavony aminy hoe iandry ireo mpiara-mombina antoko indray ve ny Ceni vao hiova hevitra ka hamaly ny fangatahany antoko politika sao efa tara loatra tahaka ny lisim-pifidianana farany teo.